tombe full tona izao no nanjakatra amin'ny tolon'ny politika eto Madagasikara ny filoha Andrazoelina nanomboka tamin'ny fotoana nahalany azy ho ben'ny tanàna ny tanàna Antananarivo ny 20 Desambra 7/5. Raha ny tantarany dia ny taona 4/7 arivo teo amin'ny 20 taonany nanomboka niditra teo amin'ny tontolo ny fandrarana sy ny fikarakarana nanonany i Andrazoelina izay fotoana nahafantarana azy tamin'ny mahandro TGV. Ny taona 8/7 teo amin'ny 4/20 taonany izy no nanangana ny Injet izay orinasa mpanao afisy sy mpanao publicitaire. Ny taona 3/5 teo amin'ny 5/20 taonany no nahazo ny loka ho an'ny mpandraharaha tanora na ny trophée BNI du jeune entrepreneur i Andrazoelina ka nanangana ny orinasa domapuba ny vola azony tamin'izany raha ny nambarany. Izany nahazo ny trophée du meilleur jeune entrepreneur nahazo famatsiam-bola tany amin'ny BNI. Ny fitanana machine tamin'izany nanaovana an'ireny impression numérique ngeza be ireny, 300 000 € no nindramina tao amin'ny BNI tamin'izany fotoana izany. Ary ny zavatra nafinaritra raha ohatra ka telo taona ny tokony hamerenana ny vola, enim-bolana dia tafaveriko ny vola, dia mividy machine hafa indray a, novidina mivady ny domapuba rehefa avy eo a dia nitatranitatra ny orinasa. Ny taona 4/5 teo amin'ny 20 taonany Andrazoelina no nividy ny televiziona Viva izay ny televiziona ravinala teo aloha any Norbert Lala Ratsirahonana. Ery taona taoriana io teo amin'ny 8/13 taonany no niditra tamin'ny tontolon'ny politika Andrazoelina rehefa nanangana ny antoko TGV ka nirotsaka ho kandida ben'ny tanàna Antananarivo. Lany ben'ny tanàna izy rehefa nandresy ny kandida ny antoko tima nandritra ny fifidianana no tanterahina ny 20 Desambra 7/5 izay tsingery taona nahaterahany filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Rehefa nitarika hetsika teny an-dalambe ka nanongana ny filoham-pirenena Marc Ravalomanana dia tafapetraka ho filohan'ny filan-kevitra ambony tetezamita na ny achatei Andrazoelina 2 volana mialohan'ny 5/50 taonany ka nanatanteraka fianianana ny 12 Martsa 7/5. Nitondra ny Madagasikara nandritra ny 5 taona izy hatramin'ny 4/20 Janoary 2020. Efa bolana mialohan'ny 5/50 taonany Andrazoelina no lany filoham-pirenena voafidim-bahoaka voalohany ka nandray ny fahefana tamin'ny fomba ofisialy ny 5/20 Janoary 2020. Voafidy filoham-pirenena fandroany Andrazoelina rehefa lany tamin'ny fifidianana fiodinana voalohany nandritra ny fifidianana no tanterahina ny 6/13/2020. Ny 6/10/2020 izy no nanatanteraka ny fianianany ho an'ny 5 taona fepotaona fahatelo hitondrany ny firenena. Androany 6/24/2020 kosa no feno 5/4 ny filoham-pirenena Andrazoelina izay teraka tao Antsirabe ny 6/24/7/0. Andro vitsivitsy mialohan'izao fitsingerenan'ny taona nahaterahany izao moa dia niteraka adihevitra ny kabary nitanterahany filoham-pirenena tany Kongo ny 7/24/2020 lasa teo izay nangatahiny tamin'ny vahoakan'ny Kongo ny fanomezana tsara sy vaovao tsara ho azy amin'ny 6/24 izay tsingery taona nahaterahany. Firmo le fifidianana atao hoeto le date 29 mai. Tadidinareo zay a 30 mai ny aniversairako nyvaly de zao rehefa ny Antananarivo a mba teandray vaovao mafinaritra be hoe efa mamaly finy vahoaka ny Kongo a, te androso ny vahoaka amin'ny Kongo a, tia ny cadeau d'anniversaire anao monsieur le président. Matika anareo atao mifanao iray andro monja moa ny tsingery taona ny filoham-pirenena mivady ka omaly 5/20 mai kosa no nankalaza ny 7/20 taonany ny vady ny filoham-pirenena ny premier dame Mialy Rajoelina.